teny fisaorana sy fankasitrahana ho an'ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny faritra Mailaky izay namory ireo sojabe, ireo kadra ary koa ireo tanora izay avy amin'ny faritra iny moa izany a. Otoy ny resaka izay ny fanaovana mahakasika ny Tsimiroro sy Bemilanga izay trandray ny société Madawal izay atao any amin'ny faritra Mailaky izany. Tsy maintsy atao ny fankasitrahana satria ny olona izay tsy mahay mankasitraka izany a dia mitovy amin'olona tsy mahay mankasitraka an'ilay nahary. Rehefa misy ny ezaka ataon'ny sasany a dia mila manaikitsika fa miezaka izy a ary manao ary izay indrindra moa no ifampiresantsika eto. Saotra anareo, ianareo olobe izay nitsangana nanoana ny fanambarana izay nataonay teto a mahakasika ny fisian'ny zavatra manjavozavo a, zavatra tsy mazava, mahakasika ny fitrandrahana izay atao ao. Indrindra indrindra fa tombontsoa ho an'ny firenena izy ity. Marina fa ny faritra Mailaky no misy azy a nefa Madagasikara iray manontolo a no azo tombony amin'izany. Ka rary ny sitsiny raha ohatra ka mitsangana ny rehetra manoana ny hetsika izay natao a mba hahafahana misitraka ny arembe misy eto Madagasikara. Nahatonga anay moa izany nanao ny fanambaranay mazava ho azy a maheny fofompofona zahay fa misy olombitsy no hahazo a tombontsoa amin'izany. Hitantsika ireny zavatra nitranga tao, nisy fanambarana nataon'ny sareraky nilaza fa inona moa no antony tsy hitrandrahana ampiasana noho i Lourdes. Teo nisy tsikombakomba mahakasika ny resaka famonoana amin'ny filoham-pirenena. Isika samby isika dia mifankafantatra tsara, ny gasy mifankafantatra tsara. Misy ihany ny olombitsy eto a miezaka manodina ny harem-pirenena ho fananany samirery. Efa hita zany ary mbola misy hatramin'izao. Ka izay no mahatonga anay mailo lava, mila mahafantatra ny antsipirian'izay zavatra mandalo misy eto amin'ny firenena. Ary aza manaiky koa ny malagasy a hijery tsotra zao rehefa misy zavatra atao eto amin'ny firenena fa mila mazava ary mangarahara ny zavatra rehetra mandalo eto. Fa ny tsy fahatahirantsika na ny tsy firaharahiantsika zany zavatra mitovy amin'izao a mahatonga an'ireo mpitondra, mahatonga ny mpanao politika manararaotra ny mpiraitanindrazany aminy. Fa raha entitra tsika sarotiny tsika tsy afaka manodina zavatra eo zany ireo a fa miankina amintsika ihany koa io. Ka izay no itondrako teny fisaorana eto ary mbola milaza ihany aho a mbola tsy vita ny tolona natao. Nanaikinareo anohy an'izay zavatra fitakiana ho tombontsoan'ny firenena sy ny faritra izay engana io a resaka Willy Lourdes io. Arembe io resaka miliara de dolara no resaka eto ho an'ny fanjakana, ho an'ny faritra izay nialany io a produit io. Dikan'izay a mila fanaraha-maso izany a ary mitady a fifandresen-dahatra tena entitra mba hahafahana misitraka tombontsoa ao anatin'izany. Izay no mahatonga ny sarotiny eto hoe firenena voahozona ve Madagasikara ka tsy mahafantatra mihitsy hoe mba mahay mitovy amin'ny firenen-kafa any hoe mba miaina ao anatin'izany fahasambarana izany, miaina ao anatin'ny fandrosoana izany. Fa dia mifanambaka ato izany isika mianakavy a, dia mifamitapitaka ato a, dia iafarany izao a farahidiny a eto amin'ny firenena ambonin'ny tany ity eto. Ka izay zavatra izay izany a amin'ny generationa izao a dia tsy hanaiky izahay raha ohatra ka ny hamaroan'ny mpitondra aty amin'ny faritra izany eto Madagasikara manaiky ny misolelaka, manaiky ny famarotana ny faritra izay hiadidiny a no ny tombontsoany manokana, izahay kosa tsy amin'izay. Izahay dia mitaky mandrakariva ny isiany mangarahara mba hisitrahany malagasy rehetrarehetra tsy ankanavaka ny arembe a izay nameny ilay nahary azy. Izay ny zavatra hidiantsika eto ka ianareo tanora namako a, ianareo malagasy izay mpiraitanindraza namako a, aoka antsika anara-maso akaiky ny zavatra miainga eto amin'ny firenena mba hahafahantsika manana ny reharehantsika koa maneran-tany. Fa tsy amin'izao fotoana izao a firenena farany mahantra no misy antsika no ny adalantsika noho ny fanaorarotana misy a amintsika samy malagasy. Mba tokony hatsahatra amin'izay izany a ny fitavozavozana fa tsy hahitantsika tombontsoa izany a na amin'ny vanim-potoana izay ianantsika na ho an'ireo a taranaka mampara izay tonga any afara any. Raha miezaka antsika rehareha ho azy ireo tahaky ny nataon'ny ray aman-drenintsika tamin'ny fotoan'ny fanjanahantany. Ny ady ireo a nanohitra ny vazaha ary maty a noho ny fitiavandreo ny tetandrazantsika ty. Fa maninona antsika amin'izao a no miverina manambaka ny mpiraitanindrazana amintsika rehefa nahazontsika ny fahafahana
de zao tsika miverina indray a mifamitaka ato a mifamono faty ato io ange efa mitovy amin'ny famonoana io e rehefa mbakainao mipiretandrazana aminao a efa vonoinao zany izy amin'izay fotoana izay fa tsy hoe mila mitifitra amin'ny basy a na managadra zay vao atao hoe mamono fa rehefa mangalatra anao a dia efa lazaina fa mamono mipiretandrazana aminao ka afatra farany zany ho antsika rehetrarehetra aoka tsika hifanampy a hifanohana arakevitra indrindraindrindra hanaramaso ny zavatra rehetrarehetra mandalo eto amin'ny firenentsika teto ka zaho eto a mampita an'izay fisaorana izay mandefa an'izay fisaorana zay ho an'ireo solombavambahoaka ireo nanatrika ireo rehetrarehetra zay nanampina tamin'ny kommentaira amin'ny fanohanana ny hevitra zay narosonay a fa izy zao a nodiventy ny ranonantsakaina ny fo amin'nytoromaso n'ireo olobe ary ankasitrahina ianareo rangahy amin'izay izaky lehibe zay nataonareo zay fa toizana ny fararahamaso a mba ahafahatsika misitraka ny arena zay misy eto amin'ny tany sy ny firenena zay ianantsika.